Itile latino tuna we waren chefs, manana fadi omni far pulwis uwizia, ar manan zanaka, miocha nien pulwis. Si vitan sanfa, miaram pecha ko anat chanana kreta ol sarere etru. Obey the prophet when he speaks, and you'll be blessed. Disobey him, it is death. Alohan'ny tantarako anareo ny zava-misy, dia misy zavatra mila afantarinareo sy azonareo tsara aloha. Misy fiangonana izay antsoina hoe SLTS ao Etazonia ao, nitsangana tamin'ny taonjato faharoapolo. Io fiangonana io dia Reform na koa hoe secte avy amina fiangonana Mormon na ny LDS ao Colorado, Arizona sy ao Hilldale, Utah, ao Etazonia mazava ho azy no misy an'io fiangonana io. Inona no mahasamihafa anazy amin'ilay hoe LDS? Ny mahasamihafa anazy ary mampiavaka azy dia manao poligamina kambanao amin'ilay fiangonana FLDS. Izany hoe ny lehilahy afaka manambady mihoatra indray. Marihana fa tsy ara-dalàna ny fananana vady maro ao Etazonia, fa na dia izany aza saika tsy misy fanenjehana manokana tao amin'izany mihitsy satria sarotra porofoina ary koa tsy te hanimba fianakaviana hono ny manam-pahefana mpiandraikitra amin'izany. Dia izao amin'izay ary ny tantara. I Warren Jeffs teraka tamin'ny 5/17/1900 no filoha-pitarika an'io fiangonana FNDS io ao Etazonia, ary ny mpivavaka ao amin'io secte io dia mino fa rehefa manana vady mihoatra ny telo ny lehilahy ray dia tonga dia azo antoka ny fiakarana any am-paradisa miaraka amin'ny fianakaviana, ary everin'ireo mpino fa Andriamanitra kely mihitsy ilay lehilahy raha mahavita an'izany hoe manana vady mihoatra ny telo izany. Ny vehivavy kosa mitovy tantana amin'ireny fanaka ao an-trano ireny. Ka noho izany finoana izany dia nanambady vehivavy efa mihoatra ny 80 i Warren Jeffs. Tsy vitan'izany fa ny sasany tamin'ireo vadin'ireo dia vadiny iray ny taloha, ny sasany koa ary mbola vao 14 taona. Tena lehilahy mafy Jeffs. Mitovy amin'ny toerana rehetra ihany, misy trano, misy fiara sisa ny toerana hipetrahany miaraka amin'ireo vadiny be dia be ireo sy ireo mpanaraka anazy. Fa ny olona ao anatiny kosa miavaka tanteraka, ny fomba fiakanjony izao hafa kely mihitsy a. Ny volontry zareo hafa mihitsy ny fomba fibangony azy, ny sakafo hoanitry zareo dia hafa mihitsy a, fa tena entsana miteny zavatra inondry zareo satria tena manompo an'i Warren Jeffs daholo ireo olona ireo satria ho ny rangahy io no ifandraisandry zareo amin'Andriamanitra. How do you handle jealousy in the bedroom? There's no jealousy in the bedroom. We're honored. It's like going to bed with God. Raha jerena amin'ny endrika ivelany fotsiny aloha dia hita hoe sambatra be sady tena tarehan'olona hiakatra ho any an-danitra mihitsy ny pozin'ireo vadin'ireo sy ireo zanany ary koa ireo mpanaraka azy. Fa ny tena marina dia loza be ny zavatra mitranga tao anatin'ny toerana misy ary zareo io. I Warren Jeffs daholo no mandidy sy manapaka ny zavatra rehetra ao, ny sakafo hoanin'ny olona rehetra, iza ny tokony hanambady an'izy, iza ny tokony hiteraka. Mahavita mampijaly ankizy koa i Warren Jeffs. Soa ihany aloha fa efa voasambotra i Warren Jeffs taty aoriana rehefa tratra nanambady vehivavy kely 14 taona sy 20 taona ary voaeloka migadra mandra-pafaty. Nampanantena paradisa ity ranamany ity kanefa kay afo be ny ainan'ny mpino sy ny mpanaraka azy ity. Ka noho izany, tsara ihany ny mandinika sy manadiady alohan'ny hanapahana hevitra hoe hiditra amina toerana anankiray na fikambanana na fiangonana na fianarana mba hialana amin'ny zavatra salamitony. Misaotra ny anatra amin'ny farany. Azadino manaraka ny pejy Facebook Minitra ho anao sy ny chaîne YouTube Minitra ho anao.